Marary be ny masoko. Mahagaga. Mijery ilay téléphone ilay olona. Ah, ataony firy? Hum, mba tonga ny amin'ny firy alina mbola eo. Eo. Nefa mahagaga, mijery baiboly izy, iray minitra. Marary ny masoko. Nino ry havana malala. Problème anie izany, mila tena fiovana tanteraka le maso. Mila ovaina le masontsika. A! Jereo tsara, sao dia le solomaso mihitsy no tena mila ovana. Ataovy le solomaso mazaka mijery baiboly maharitra. Alléluia. Fay le solomaso e. Da hoe tena hividy solomaso mazaka mijery baiboly maharitra. An! Fa tena miteny anareo aho, tena mila mila fiovam-piainana mihitsy isika. Alléluia. Za tena nahita an'izany nisy mpino ohatran'ity, nisy havana ao am-piangonana izy, ny aleloia ne mipoapoaka takin'iny, ô ry havana malala raha mbola aleloia tsisy ohatr'azy, mirehitra tena hiakatra velona any an-danitra hapiky ny aleloia, gaga voaka avy ao avelany izy eny an'alina eny, teny ratsy moa ity, teny ratsy moa ity, dia hoy ny olona eny ivelany, ah, fa angaha moa nareo tsy Jesosy mamonjy? Izy ka, izy ka Jesosy mamonjy a! Fa inona no mahatonga anao manontany? Ko gaga aho miteny ratsy be anao ko! Fa nga moa Jesosy mamonjy eo tsy masina be? Masina ka! A! Ka ianao toa ohatran'ny miteny ratsy ka mahasosotra ako tsy anaovako. Goaiavana! Izany tena olona mbola tsy naray fiovam-piainana mihitsy izany ary le vava mihitsy no tena mbola tsy niova. Izany tena mbola le vava tany aloha, izany hoe tena tsy niova mihitsy le vavany. Mbola le mitatatata miteny ratsy, mitatatata mifosa namana, mitatatata manaratsy namana, tsy niova mihitsy le vava. Tsy anie ry havana malala na dia io mpino io ary e. Rehefa atao ny hira fiderana, ambany kely ery ny hirany. Gaga mihitsy ianao. Misy hery, hery vaovao. Atao mafy ny hiranareo. Mamela ahy ny zanako. Atao mafy ny hiranareo. Ny zanak'ondry. Oh, fa na izy, na izy manomboka mihaonaona eny amin'ny namana eny. Wariana! Jereo ange ny toetrany any! Hitanareo ilay nataony any? Fosa tsy hita, lava lena ohatr'ity rainje. Ah! Lava namana, lava ny lelany amin'io, mafy feo ny tatitra mahery hatrany an'alina any, fa rehefa mihira izy, misy hery, ataovy mafimafy ny hiranareo, misy hery, izy angaha taitra koa, misy hery, eh, mafimafy ny aleloia, aleloia, tsy taitra akory izy, fa raha fanay, andeha izy, misy zavatra kely nitsikarikary ny hitahita fa any amin'ilay namany any, lava, lava be ny lelany. Oh, zao ange ny nataony ihany e, gaga hitanao nga ny toetrany ihany, ohatrany sao sao mahay. Mila ovana mihitsy le vava, mila fanovana. Alléluia! Mila fanovana le vavantsika. Amen! Mila fanovana. Izany ange, aiza no mbola hisy kristianina hisotro toaka? Mpino vita batisa misotro toaka. Ha! Nandray fiovana ve izany olona izany? Novana ve ny vavan'izany olona izany? Mpino vita batisa mbola misotro toaka. Tsy fahotana misotro toaka hoy rahalahy anankiray efa tratra izy. Tsy fahotana misotro toaka pasitera hoy izy. Fa mba mba manalanala ady-tsaina sy problème. Ahoana? Tsy fahotana misotro toaka, manalanala problème sy ady-tsaina. Gaga ry havana. Ohatran'ny tao te hampianatra mafy aho, ahoana re nampianarana an'ity olona ity? Hum, dia nisy rahalahy anankiray koa, tena tratra nisotro toaka, an! Dia mody be, aiza ny tsy ahalalana ny fiovan'ny couleur-nao? Fantatra foana ny fiovan'ny couleur. Io ange Jesosy Mamonjy io, misy d'origine, misy ahalalana an'io e. Vao mandeha fotsiny mieritreritra dia hoe Jesosy Mamonjy. Gaga izao namangy mpino tamin'ny oviana? Ah, manomboka any akaiky an'Ankarobato efa misy olona adala manaraka anay sy neny. Vehivavy adala, adala manao pataloha adala miakanjo fotsy. Zay tsy mahalala hoe fa dia samy mandeha moa, andeha hamangy mpino, andeha hamangy mpino tena andeha. Lavitra ny tany nalehany any andanany tongotra any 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 Ankaro any inona moa izy ity? Andoharanofotsy. Mandeha tongotra ho any amin'ny frera Tojo. Any ay amin'io andeha hiditra ao amin'ilay hitanareo izay ilay trano misy an'ilay inona ity? Misy an'le garage io vao hita. Tafiditra ilay garage, niantso mafy be ilay kalakely. Oh! Pasteur! Taitra be aho, dia nieritreritra, manahoana hoa? Ah! Bon anniversaire! Bonne Dieu! Mba normal ve hoa teo ity Jesosy? Bon anniversaire! Satana izy. Zay sy neny amin'io matetika. Ha! Dia nataoko hoe tena olona mitapitapy angamba ny tony. Dia lasa, tsy lasa, dia lasa, dia nandroso izy neny. Tonga teo. Dia lasa izy nikorotsa be nanenjika anay avy any. Dia naniarahaba an'le le mpino hita. Saiky nisy efatra sa telo le mpino izay. Dia lasa koa izy. Mba iny koa izy niarahaba. Natolony koa ny tanany. Izay tsy mahalala hoe olona ahoana ity. Satria tsy hainay mihitsy ny momba azy. Dia nanaraka. Dia eritreretako hoe fianakavian-dry zareo ity fa mba niarahaba an'i Pasitera. Mba hitanay izany dia mba niarahaba. Dia nandeha. Dia hoy izy le soeur, mandroso Pasitera aty an-trano. Dia nandroso. Dia nandroso. Dia avy eo ilay sera nanamboatra dite, dia nanamboatra mofo dipaina, nasiana dibera mamy be. Dia nanamboarana tsara ilay izy, natao milamina tsara satria pasitera eo hita trano, nalamina tsara ny sakafo. Ah! Dia nipetraka ery le le maman'ilay sœur, dia le zanany, le sœur zanany nanamboatra, dia zay koa nipetraka tsara ao salon, izy koa naka torana tsara ery. Eo koa izy nipetraka. Izay tsy mahalala ny tena fianakavian'ireto olona ireto. Mety zanaka mety misy problème kely. Mila mila fanavoaizana ny sainy. Mila fanavoaizana ho an'ny sainy ty. Ah, ho resahana reto olona reto hoe mila vavaka ty fianakavianareo ty fa misimba kely le saina. Hum, de naroso le mofo, le thé, de samy nandray, samy nandray le mofo dipaina satria nizaraina de samy nino, de de naroso naroso, naka anjara koa izy amle thé misy ronono. Ah dia miaraka amin'ilay mofo dipaina fonda mihitsy. Aiza moa nahalalanao ilay olona ka ohatran'olona izy ianao koa mianontany hoe izy ity dia mipetraka tsara izy nihinana dia niara-nihinana dia niara-nihinana. Lany dia nanomboka eo moa izay niteniteny mampaherihery an'ilay fianakaviana, ilay mpino dia mampahery mampahery. Elaela ihany mety efa eo amin'ny antsasak'adiny. Nitsangana ilay sera maman'ilay sera nankany, tsy haiko na mety hivoaka kely izy dia nitsangana koa izy. Toy izany mety zanany mihitsy iny fa misy kely tsy anona le saina fa mila entina ambavaka a! De miverina refa lasa sera de nampandrosoana sera hafa ndray any ambony de lasa ndray nakany tonga tany ambony de efa efa pare koa ny ny ronono miaraka amin'ny a tsy lazaiko aminao le mofo fa avo qualité be de tonga tao amizay Dia inona hozy? Dia nipetraka dia hozy hoy le sœur, Pasteur, efa efa hanomboka efa efa mandray handray an'le sakafo. Ary nahagaga koa fa le le sakafo le sakafo tena natao isan'le olona mihitsy. Dia efa dia ngambany le sœur nandinidinika. Dia hozy, Pasteur, ahoana hoa? Fa aiza le namanareo? Tsy azoko. Dia teo dia namanay e! Ah fa aiza le namanareo? Fa le namanareo niaraka taminareo teo? Namanay? Dia anga tsy tsisy namanay zany e! Zay roa ihany no nakaty. Le namanareo le tao ambany le niara-sakafo taminareo niaraka taminareo avy any. Fa angaha hoa tsy fianakavianareo iny? Ah, tsy fantatray mihitsy momba an'iny. Nge zao nieritreritra hoe nitondra fianakaviana adala ry Pasitera niaraka aminy aty dia angamba no entiny ambavaka aty horoahana devoly. Hum, na mba entiny mihiratrihiratra kely nitaiza olona mba noroahana devoly tao am-piangonana tao. Ah, hoa, nieritreretiko izao hoe havanareo izy fa niraka teo. Lany le adala mofo sy ny dite, lasa izy nitsoaka. Ianao tsy mahalala. Oh ry havana, zany ange ry havana e, milana an'ilay hoe fanovana toetra. Azonareo ilay tiako lazaina? Mila tena ovana ilay toetra e. Mila ovana. Mila ovana ilay toetra. Haleloia. Aiza moa no alalako? Nitadiavina i Sireny amin'izay izay niverina. Aiza ary ilay kalakely iny? Nankaiza aiza ary misy azy fa tsy hitanay mihitsy ny tany nanjavonany. Efa lany ilay mofo dia nitsoaka izy. Tsy hitanay hoe aiza. Izany le le saina ry havana. Io marina ny tenin'Andriamanitra, miovà fanavaozana ny saina. Izany hoe le saina izany mila ovana. Tena mila fanovana io. Misy anie ry havana tena manana manana toe-tsaina ohatran'ny hoe tena tsy izy mihitsy e. Manahirana ny teny hoe toe-tsaina lomorona. Izaho mbola tsy nahita toe ohatran'inona anie izany toe-tsaina lomorona. Asa na ohatran'ny ahoana izany fa misy tena manana toe-tsaina tena tsy izy mihitsy e. Tsy ao mihitsy. Mila ovana ilay toe-tsaina. Aleloia! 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 Eto aminareo eto misy mataotra hampandroso pasitera. Tsy fantatro mihitsy na le toe-tsaina ve sa inona, misy ohatry mila amboarina kely e! Zany pasitera zany anie hitondra soa e! Zay tokantrano nidiranay zao tena vaky miteny amiko mihitsy. Tena tahin'Andriamanitra i pasitera. Fotoana tsy ampy. Misy efa nidirana intelo ny tokantrano mbola miteny atao mandrosoa aty. Aleloia. Mampandrosoa rehefa manaraka fa zay tsy mitondra adala mankany. Tsy mitondra adala tsony e. Jesosy no entinay any amin'ny tokantranonao rehefa tonga any. Fa nanahirana ihany ny toerana ity tsy nampoizina. Aiza moa no hanampoizanao hoe hisy adala hanenjika anao avy any. Dia angambany tena azafady Rachel a. Eto mihitsy manko ranabavy. Miala tsiny aho fona aminareo. Tsy izaho mihitsy mitondra an'iny. Satria ohatran'ny tena nitondran'i Pasitera adala ny tranonay. Tsy izaho mihitsy mitondra ny adala. Fa le toe-tsainy mihitsy misy devoly mibaiko azy.